Management Entreprise vous présente le JT. Distech Supreme Center, BE Box 501, 4e étage. Vous présente le Centre de formation professionnelle immédiat et l'Université immédiat en Baton Sangan vous présente le JT. Miarabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny le JT indray amin'izao alakamisy fadimy ny volana marsa izao. Miarabantsika rehetra izay mpanaraka tsy tapaka ny le JT ihany koa. Dia hoarahantsika avy hatrany ny lohatenin'ireo vaovao izay miandratsika amin'ny androany. Tafakatra 13 ireo namony ainy vokatry ny tondra-drano fa indrindra ihany koa ny fiotsahan'ny tany hatramin'ny talata teo raha ny tatitra avy amin'ny BNGRC. Nanomboka androany ny fionam-be fankan-kevitra any amin'ny faritra anatin'ny fampiavanam-pirenena tarihin'ny FFKM, ny tao Antsirabe sy ny tao Mahajanga no entina amintsika tao anatin'ny fampahalalam-baovao. Tsy ahitana taratra fifanajana amin'ny samy mpiray monina sy amin'ny samy maha-olombelona intsony eto amintsika. Amonita tsy ara-dalàna aman-taony no sarona tany Tsakara. Zazakely vao 17 volana monja nefa efa tratran'ny hatavezana diso tafahoatra na obésité no entina amintsika ao anatin'ny insolite androany. Iova endrika tanteraka tsy hoatsy ny kianjaben'ny Mamasina avadika ho atao bozaka artifisialy na ireny sintetika ireny no andrakofana ny kianja. Izay no nasanantsika rehetra hiaraka aminay hatramin'ny farany Irajao no hiaraka amintsika ao anatin'ny tapany faharoa, ny tenako sy Tsiory Arsoa kosa no hiaraka aminao atao anatin'ny actu. Mbola anisan'ny mahoraka sy atahorana hatrany ny fiotsahana eto Antananarivo. Miaina anaty fitaintainana ny ponina eny amin'ny fokotany tsy mialonjafy amin'izao fotoana izao, ahina itera-12 eny amin'ny fokotany sy ny manodidina ny vato tsikaritra efa mitritra raha tsy misy fepetra raisina aingana dia aingana, indrindra raha toka mbola itoy ny ora mikijy eto Andrenivohitra. Nijery ny zava-misy teny an-toerany Miarsoa, Rojoravaka sy Kasambola Malana. Tany niotsaka, trano mitritra, mandondona ihany koa ny vato ka ahina ianjera amin'ny tranon'olona. Tandidondoza ny ponina ety amin'ny fokotany tsy mialonjafy. Efa trano 5 izay no niara-pahasimbana toy ity hitantsika amin'ny sary ity, vokatry ny oran'ny kiza teto Andrenivohitra. Tamin'ny taona 2007 Edmond no nanomboka nipetraka tety. Tamin'ity taona ity izy vao nahita trangan-javatra toy izao raha ny fitantarany. Tamina kamisy tamin'ny herinandro any no nanomboka nisy fisiry lisany dia nijery moa le trano le olona fa raha io sanatrika engale mba tsy isany zavatrano ka raha mianjero dia zava-doza be tsy izay rery sanatria fa tena olona rehetrarehetra iny ambany zay tandrifon'iny lalan'iza lalan'io vato zany dia tena mety hoe maratra na maty daholo. Naloza amin'ny tatao hoan'ny ponina ety an-toerana azy ity vato be ity. Tsy mazoto loatra ny andaony fonena ny akamaroan'izy ireo. Eo indrindra no manahirana ny tompon'andraikitra avy eo amin'ny fokotany izay miezaka mandray fepetra mba hisorohana ny loza mety hitranga. Ny hitako tena olana amin'le ponina eto aminay zany efa ela be zareo mipetraka tamin'ity toerana ity. Dia ohatrany hatramin'izay zany le vato tsy nandondona. Fa tamin'ity taona ity vao nandondona dia ohatra mbola tsy mahafoy hiala amin'le toerana sy le entany zany no tena hitako hoe tsy foin'le olona. Ho an'ny androany, nanapa-kevitra ny hijery ny zava-misy tety fotony ny solombavam-bahoaka atao anatin'ny boriboritany fahefatra. Niezaka ihany koa izy ny fanakalo-hevitra tamin'ny ponina mba ahafahana mahita izay vahaolana tokony ho raisiny. Misy moa zany izany ivelany any izay mametraka ny filet vy azo apetraka izay kanefa raha vato be ny menjera angamba ataoko fa tsy voatazony izany hoe filet zany angamba izy. Misy ihany koa ny vahaolana tolotry ny tomponina hoe apoaka izy. Izy angamba tsy vahaolana koa izay apoaka izay satria raha mipoaka io vato manahoana ihany koa ny enjera amin'io satria mety izy ray manontolo no mety igorodana eo dia mety tsy vahaolana ihany koa izay apoaka izay amiko izany dia izy hoe ny miala
ny miala amin'le toerana aloha no vahaolana voalohany indrindra. manoloana ny trangan-javatra toy izao nilaza hoe fanampandreny ambaratonga-pahefana samihafa ny sefokotany eto Tsimialonjafy ka anisan'ny efa nampahafantarany zava-misy ny commune, ny firaisana ary ny sampana mpamonjy voiny. Fa efa tafiakatra 320 nisan'ireo nodimandry vokatry ny tondra-drano sy ny fiotsahan'ny tany izay teto Antananarivo. Raha ny antontanisana avoakan'ny BNGRC dia ny fiotsana no niteraka fahafatesana be indrindra ho an'ny eto Antananarivo renivohitra manokana dia ny faritra Ambatomaro sy Manjakamiadana no tena tanidomdoza amin'izao fotoana izao. Mitatitra bebe kokoa ny zava-misy Irindra Tahiry sy Evoara Rabena. Tafiakatra 570 sy 4 alina ireo trabona vokatry ny orambe MCC sy fiotsahan'ny tany ho an'ny faritra Analamanga, Vakinakaratra sy Alaotra Mangoro. 320 ireo maty vokatry izay raha ny ankamaroany dia nandritra ny fiotsahana avokoa. Ho an'ny teto Antananarivo manokana dia nofaritana ho faritra Mena, i Manjakamiadana sy Ambatomaro taorian'ny fidinana natao andro vitsy izay. Ny mahazatra ny malagasy moa zany dia hoe ny alerte zany na karazana fanomezam-baovao amin'ny cyclone, amin'ny inondation. Raha ohatra ka ampitahaina amin'ny cyclone tsy dia hoe mitovy loatra zany ireny zavatra ireny fa na izany na tsy izany mba hisintomana ny ataoko hoe saintsika rehetrarehetra dia raha mitovy amin'ny cyclone zany raha ezahana ampitovizina ny niveau d'alerte dia efa niveau d'alerte rouge zany ny eo amin'ny fokotanin'ny ambolokandrina 5A secteur Avaratra Akatso centre. Manoloana kosa ny fitaraina ny ponina ny Mandrosoa Ambozatovo dia mbola mandeha araka ireo faritra ahitana tanidindona loza hiatra ny fandraisana fanapahan-kevitra. Na izany aza dia miantso ny rehetra amin'ny fahamailona andro manala ny BNGRC ary nanasongadina fa tsy tokony andrasana ireo sampandraha ireo hatrany ny fandraisana andraikitra raha toka misy tokony ho atao. Ry zareo zany rehefa verina amin'izay le ataoko hoe fitiliana mialoha ataon'ny zareo zay dia manao tatitra dia miteny hoe zao arisy aria no misy an'izay le tena hoe ngeza na goavana be le menace na hoe le tandindona loza izay misy amin'le toerana anankiray. Mety tsaratsara kokoa hoe mila ny ampitaiko zany dia hoe mila maily foana ny olona zany mila maily foana na iza satria efa afatra nalefa ombienombeny avy eto amin'ny BNGRC zany le hoe fahamailona zany amin'ny olona tsirairay amin'ny mpiarabelona amina toerana anankiray sy ny sisa. Ho an'ireo izay mipetraka eny Avaratra Akatso dia efa tafindra soamatsara ao amin'ny fast food-n'ireo mpianatra sy eny amin'ny DAIG ireo fianakaviana 420 tafo ary efa eny fokotany misy azy ireo ihany koa ny miaramila miantoka ny fanarahamaso ny fananany. Namaly ny Antsoavo nataon'ny fitondram-panjakana malagasy ihany koa ny fitondrana sinoa ka nanolotra fanampina ho an'ireo traboina. Fanomezana izay nahitana vary milanja 10 taonina sy menaka 2 sy 1 alina litatra eo. Tonga nanolotra izany tamin'ny fomba ofisialy ho an'ny malagasy teny amin'ny lapan'ny Mazorivo ny ambasador'ny Chine monina sy miasa eto amintsika ary nandray izany kosa ny Prime Ministre Ravelina Jean. Ampahany ihany ireto fa ho avy tsy hoela ny ambin'ity fanampina izay valiny antso nataon'ny ambasador'ny Chine eto amintsika tamin'ireo mpandraharaha sinoa monina sy miasa eto Madagasikara. Ankoatra ireo dia efa namaly ny antso ny vahoaka malagasy ihany koa ny sinoa ka nanolotra fanampina ho an'ireo vahoaka malagasy traboina noho ny fandalovan'ny rivo-doza Shedza sy ny Aitany any Atsimo. Mahakasika hatrany izay fanampina an'ireo traboina izay dia iny amin'ny distrika eny Atsimondrano indray kosa. Tsy afabela tamin'ny fandalovan'ny Androratso ny sesesy teto amintsika ny fokotany Antanety kely ao amin'ny commune Ambohijoky anatin'izay distrika Atsimondrano izay tapaka ny asa fiveloman'ireo mponina any an-toerana satria tototry ny fasika ny tanimbary sy mba tanteraka ihany koa ireo voly taorian'ny fahavakisan'ny renirano ny sisaony. Ankoatra izay dia nitsahatra ny fampianarana satria tsy tomombana ny fotodrafitrasa andraisan'ireo mpianatra ny taletsekoly izay nitaraina mafy amin'ny
amin'ny tsy fisian'ny trano fivoahana ho an'ny CEG any an-toerana omaly ary dia tonga teny amin'ny fokontany antanety kely ny filohan'ny antoko avana Jean-Louis Robinson nitondra fanampina izay nezahana amalina ny filan'ireo mponina taorian'ny fahavoazan'izy ireo. Ivadika eo amin'ny lafiny politika indray kosa isika natomboka androany ny alakamisy ny fampiavanam-pirenena avy any amin'ny faritra aka ny etaetan'ny rehetra avy any fotony no tanjon'ny FFKM mba tsy ho hevitra midina fa hevitra avy amin'ireo malagasy rehetra mihitsy no hoentina ao anatin'izay fampiavanam-pirenena izay hoy ny iraky ny FFKM ny tany vakina karatra manokana no hoentiny Zorabe nandrasana amintsika. Nanomboka androany ary aharitra 3 andro ny fionam-be-paritry ny fampiavanam-pirenena tanterahin'ny FFKM ka ny anivakina karatra manokana dia tsy amin'ny hôtel de terre manao natanterahana izany fa kankevitra isam-paritra moa no tena tanjon'izao fionam-be izao. Mba afantarana inona marina ny tena etaetany mbola ao tsara ve le vouloir vivre ensemble zay dia ananganana zay fiarahamonina zay contrat social vaovao zany dia ilaina daholo ny hevitra ifotony. Tsy zavatra hoe hevitra midina menazy zany fa ny hevitra avy any amin'ny gasy mihitsy. Mahery ny 70 ireo mpizaika tsy ireo avy amin'ny antoko politika ihany fa ho ihany koa ny avy amin'ny fiarahamonim-pirenena sy ny miaramila no mareny ny iraky ny FFKM fa tsy fampihavanana politika no tanterahina fa fampihavanana ny malagasy rehetra. Le malagasy zatra tsy miteny azadiny fa ny olona rehefa tena mahantra dia sahirana amin'ny fahatrany na indraindray matahotra fa tsy afaka miteny dia tsy lazainy intsony ny ompony. Dia rehefa tsy milaza ny ompony izy tezitra kely izy ao anatiny. Zay no asorony zay. Sokafana zay. Mitenena ianareo fa ianareo no ilaina. Andraikitritsika amin'ny firenentsika. Raha tsy ivina dia nisintaka tamin'ny fampihavanan'ny FFKM ny profesora Zafy Albert sy ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina na izany aza nahitana olona ireo hery politika ireo ihany sy ny fiaonana itovakina karatra. Araka ny présentation natao teo ireo olona ireo tsy afaka mitsoro ny anarany le nakazy tsoro fa kosa izy mandray anjara observateur izy tsy miala miandraiky ny mahamalagasy azy izy. Za zany raha fa maheno foana zany olona hoe miala zany tsy dia tena mino hoe tena hoe miala mandrakizay ve raha ohatra zao tsika aka ny président Zafy ny zavatra tsotra napetrany hoe andaso kely aloha isitina kely satria mandrapa fa za tsy mety amiko hoe sady andeha ny fampihavanan'ny FFKM zay akatoaviko no avy eo indray mbola mandeha koa ny FFM ka manina raha janona aloha le FFM zay vao andeha hitanao zay ohatra hoe alefa aloha ty zay vao zao ohatra misety kely izy fa izy akory tsy hoe niala. Heverina ho ampy anaovana izany fakan-kevitra ifotony izany sy ny atelona hanatanterahana ny fionam-be. Ezahana ho ampy fa izao raha tsy ampy ara dia fantaro fa misy ny site web nasokatra ho an'ny rehetrarehetra ary izay tsy manana site web maro manoratra le hevitra rehetrarehetra ny tena ilaina. Ho raiketina ary atambatra amin'ny fionam-be-pirenena ho tanterahina amin'ny 2 fa 7 ary 9 ny volana martsa izao ireo hevitra avy ety ifotony ireo raha nanambarany iraky ny FFKM raha tsy ivina dia ny 4 fa ny foto-kevitra ijoroany ny fampihavanana tarihin'ny FFKM dia ny fiekenkeloka ny fibebahana ny fahamarinana ary ny fihavanana. Ary dia izay ihany koa no lohahevitra hoentina any amin'ny faritra hafa ny tany Mahajanga dia nandray anjara atao anatin'izay fampihavanam-pirenena izay ihany koa ny herivelona rehetra ary dia haritra 3 andro ihany koa ny fiaonana miaraka amin'ny FFKM tany an-toerana mazava ho azy Tantely Vandriama Razafinirina sy Sambatra Eriko. Nosokafana androany alakamisy teto amin'ny faritra Boeny ny fampihavanam-pirenena isa-paritra izay notarian'ny FFKM nanasana ireo ankolafy sy herivelona rehetra misy eto Mahajanga niaraka tamin'ireo fiarahamonim-pirenena hatramin'ny olon-tsotra. Natomboka tamin'ny fotoam-pivavahana ny fiaonana nitohizana tamin'ny lahatenin'ny fandimbiasana avy eo niroso tamin'ny fakan-kevitra avy hatrany. Hevitry ny vahoaka ny faritra Boeny tokoa izay mahatsapa ny fangerifirinana nateraka ireny krizy maro samihafa ireny satria tsara milaza amintsika fa ilaina dia ilaina ny fampihavanam-pirenena. Aharitra atelona izany hoe hatramin'ny asabotsy izao izany fiaonana izany fotoana izay tena andiniana ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny. Ny fanokafana dia aorian'izay dia misy ireo karazana fampitoviana tadin-dokanga izany hoe fampiofanana ho an'ny mpizaika mba hitovy ny fomba fijery ary aorian'izay
dia miditra any amin'ny isam-bomiera izay andalinana an'ireo fanontaniana 3 no valian'ireo filoham-pirenena 5 ny mpizaika. Fehi-kevitra maromaro no ezaina ivoaka aoriana izao atrikasa izao izay amalina ireo fanontaniana miisa 3 napetraka tamin'ireo filoham-pirenena 5. Izany rehetra izany izay hotanterahina ao anatin'ilay fanarahana ny atao hoe 4F dia ny fehi-keloka, ny fibebahana, ny fahamarinana ary ny fampihavanana. Raha tsahivana moa dia amin'ny 5 enina ary 17 volana Marsa izao no atao ao an-drenivohitra ao ny fandravonana ireo atrikasa rehetra izay natao isaky ny faritra eto Madagasikara. Fahijanona any Mahajanga hatrany isika ary mifandraika amin'izay resaka politika izay fa kosa mahakasika ny drafim-pampandrosoana eo amin'ny toe-karena satria dia natomboka tany an-toerana ihany koa tany Mahajanga ny atrikasa momba ny drafim-pampandrosoana amin'ny toe-karena izay ary mbola hitantely Vandriamanazafy sy sambatra Iriko ihany no mitondra ny tatitra ao antsika. I Mahajanga no faritany santatra ny fampahafantarana voalohany ilay drafitr'asa-pirenena momba ny fampandrosoana na ilay atao hoe PND tao aorian'ny fankatoavana izany teny anivon'ny gouvernement. Tamin'ny alalan'ity atrikasa lehibe izay nanasana ireo mpiantsehatra ara-toe-karena rehetra ahafahan'izy ireo nandray anjara eo amin'izany tontolo ny fampandrosoana ara-toe-karena izany. Lara-pahamena ny fitondrana izany fampandrosoana izany ho iny minisitra tompon'andraikitra izay nanotrona ity atrikasa lehibe ity teto Mahajanga. Izany izay tsy maintsy miainga ny fotony mihitsy. Ao anatin'le plan 2019 no atatsika ny action izay tokony ataony secteur rehetrarehetra ary ao ihany koa nafatsika mahita ny antsointsika hoe matrice de résultat ny indicateurs rehetrarehetra ohatra dia hitatsika ny plan 2019. Ny eto Majunga dia atao ihany koa ny anitsina ny drafim-pandrosoana ny faritra hifanitsy amin'ny PND ary hifanitsy amin'ny PMO izay ho ataotsika. Ny antony faharoa ngamba dia ny fampafantarana ireo tompon'andraikitra rehetrarehetra aty amin'ny faritra ny pitsopitsony amin'ny plan national de développement tsika io mba tsy hisy fanoavaozana ivelan'ny PND, mba tsy hisy ihany koa hoe fanapa-kevitra izay mety hifanohitra amin'ny tanjon'ny PND. Tao aorian'ny atrikasa nisy ny volavolan-kevitra nivoaka ahafaha mantanteraka ny drafitr'asa. Ity fampafantarana ity izay niraisan'ny Boeny Sofia ary ny faritra Melaky. Teny makasika an'iny fa iverina kely eto Antananarivo indray isika. Tsy mbola manara-dalàna amin'ny fampiarana ny lalàna mandrara ny fifohana sigara amin'ny toerana mihiboka ny 700,000 toeram-pilanonana eto an-drenivohitra. Isorohana indrindra ny gabraraka sy itsinjovana ny fahasalaman'ny tsirairay dia namafisina ny traikefan'ireo polisy izay anara-maso akaiky ny fampiarana izay lalàna mandrara ny fifohana sigara amin'ireo toerana mihiboka izay nanatrika ny fiofanan'izy ireo ijery Edouard sy Stéphane Rakotomalala. Manomboka amin'ny 13 hatramin'ny 15 taona ny fotoana fanandraman'ireo zatovo sigara ary ny 20,000 tanora no efa tafiditra amin'izay fifohana izay mihitsy. Manisy ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana hamerana fianaka fifohana sigara eny anivon'ny fiarahamonina ka nirarana ny fandraisana izany eny amin'ny toerana mihiboka na toeram-piasana izany na fitateram-bahoaka ohatra. Famafao be ihany anefa ny fomba nanatanterahana sy nampiarana ny lalàna ka niteraka tsy fankazahoana. No fanana manokana ireo polisy izay hany afaka mamy mesazy ireo tsy manara-dalàna. Miainga betsaka eo amin'ny mety ho fatsapatenan'ireo vahoaka izay mety hiaran'ilay hoe raha mandika lalàna izy ka hampiatra ny lalàna izany ny mpitandron'ny filaminana dia raha olona mety tsy vonany anaraka ny lalàna amin'ny ankapobeny eo zany mety hitranga ny olana. Tsy mbola manara-dalàna amin'ny fampiarana ny lalàna mandrarana fohana sigara amin'ny toerana mihiboka ny 700,000 toeram-pilanonana ary mbola manaro-tsarotra raha teo ny fanatanterahana izany. Navoaka ary mifenitra hoarana amin'ny fisavahana toerana hanamarinana fampiarana ireto farany lalàna. Fa vonona zany ny protocole d'inspection zany hoe fitaovana izy io checklist hoentina manao inspection zany anireny toerana izay voararana fifohana sigara reny sy ny fiche de contravention ka efa nomboka hiasa zany io protocole d'inspection io sy io fiche de contravention io. Zoro tsikelikely amin'ny fanafoanana fohana sigara eny amin'ny toerana mihiboka ny ministeran'ny fahasalamana miaraka amin'ny OFNALAT. Ankoatra ny fenitra arahina dia nisy koa ny takelaka fanoratan'ireo sazy ho an'ireo tsy manara-dalàna na ny fiche de contravention hiatra zany sy afaka fotoana fohy.
ao anatin'ny fifanajana ao anatin'ny fiarahamonina koa izay fifohana sigara izay ary mahakasika izay fiarahamonina izay indrindra tsy hita sotra ny anivon'ny fiarahamonina intsony ny fifanajana sy ny fahalalam-pomba eo amin'ny endriny rehetra. Ny fanabeazam-bahoaka no tsikaritra fa tsy ampy ka mila fanamafisana manoloan'izany ary dia niara-ny Kiandu hatratrarana izany tanjona izany ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny fiarahamonim-pirenena. Niverina namantatra marina ny fototry ny fanabeazam-bahoaka indray ijery Edouard sy Stéphane Rakotomalala. Na eny an-dalambe na eny an-tseneny na toerana hafa ifaneraseran'ny daholobe dia tsy hita firy intsony ny fanajana eo amin'ny sampiray monina. Na ny mpampiasa lalana toy ireo mpamily mifanerasera amin'ny mpandeha tongotra izany na ny mifanohitra amin'izay any anaty fiara fitateram-bahoaka manoloana zokiolona na vehivavy bevoka na semba na ohatra dia tsikaritra fa tsy ampy fanabeazana ny vahoaka. Ny fototra ny rosoana ihany koa na miresaka fampianarana zany na miresaka any amin'ny sehatra any an-tokantrano na ty amin'ny fiarahamonina rehefa apotika zany fanajana zany ataontsika fa tsy fampieno tsy misy zavatra hoe vanina mihitsy zany. Fikaonan-doha mba hahatonga sainan'ny tsirairay amin'ny fanabeazana no niarahan'ny ministera fanabeazana sy ny fiarahamonim-pirenena nanao ka nivoaka tamin'izany ny hevitra fa mila mafisina izay fanabeazam-bahoaka izay. Maninona ny tsy manjifa ny vita malagasy intsony ny malagasy izany rehetrarehetra ny efa abangany iza ny tompona andraikitra ao anatin'izay dia samy tompona andraikitra ny tsirairay avy ka izay izao atao anatin'ny teny rano alohany dia ny hoe miaino ny zavatra rehetra ho atao dia avy eo mijery hoe inona raha ny tena ho andrasana dia aorianan'izay zany izay mbola iverina iantsona rompanao gazety hoe inona raha le tena drafitra hitondrana azy. Fototry ny fandrosoan'ny firenena iray ny fahaiza miaina eo anivon'ny fiarahamonina na amin'ny vahoakany. Morosa amin'izany tanjon'izany Madagasikara ka mamerina mametraka indray ny fotom-pisainana any amin'ny tsirairay. Eo amin'ny lafiny sosialy hatrany ankoatran'ny drafitra nolaniana teny anivon'ny antenimieram-pirenena dia hoatsangana tsy ho ela ihany koa ny birao nasionaly iadina amin'ny fahamarinan'olona mankany amin'ny fanandevozana eto Madagasikara hoy ny Praiministra Jean Ravelonarivo manahoana izay endrika fahamarinana olona mankany amin'ny fanandevozana izay raha tsikara ny fanadiadiana miaraka amin'ny Miarsoa Rojoravaka sy Kasambolamana. Mangataka izay fohy ny mpandalo no fiainan'ny Felicia isan'andro. Manodidina ny 10 ariary eo ny vola azony ao anatin'ny iray andro raha ny filazany. Vola izay hoentina anampiana ividianana sakafo ho an'ny fianakaviany. Fa manina mangataka izy amin'ny teny hoe mangataka? Nenay. Faizy nenareo? Tambarina anjina. Manao ino izy? Petsaka fotsiny. Zany dia izay vola azo atao ino? Banana vary. Amenan'ny zareo zany? Tsy mampatatataona. Efa endrika fahamarinan'olona mankany amin'ny fanandevozana nefa ny fampiasana zazalatsaky ny 12 taona toa ny Felicia araka ny fanazavan'ny filohan'ny fikambanana iray misana ny asa sosialy raha toka ny fandefasana antsokosoko malagasy miasa ny velany na ny fampivarota-tena ny ankizy no endrika mahazatra isehoany izany. Sahirana be mikarakara an'ilay olona lasa ny velany fa le eto toerana tena dintsika le endrika isehoany. Reny zaza mangataka eny amin'ny arabe reny tafiditra ao anatin'ny fahamarinan'olona mankany amin'ny fanandevozana moderna reny nefa ny ray aman-dreny mampiasa an'ilay vola. Na ohatra hoe raisiko hoe ny fananganan zaza tsokosoko ny fangalana tova reny zany zao dia tena tafiditra tanteraka ao anatiny. Ny taona 2024 manodidina ny 500 eo ny malagasy niara-ny fahamarinan'olona mankany amin'ny fanandevozana eo amin'ny sehatry ny asan-trano na teto an-toerana izany na tany ivelany raha ny antontanisa avy amin'ny SPDTS. Ny tatitry fikambanana io ihany no nahafantarana fa mahery ny 400 kosa ny malagasy niara-ny herisetra ara-nofo. Na izany aza efa vonona ny fitondram-panjakana eto amintsika amin'izao fotoana hiady amin'ny fahamarinan'olona mankany amin'ny fanandevozana. Finiavana izay ahitana ny fanohanan'ny firenena hafa avy any ivelany. Ny fanjakana malagasy zany dia hametraka petrabola eo amin'ny $15,000. Zay zany ny anjarany aty amin'ny malagasy fa ny firenena miara-miasa amintsika reo avy ivelany zany dia efa manana petrabola ho ampiasaina zareo any amin'ny $436,000 à $500,000. Ny fanondranana olona tsokosoko dia anisany mahakasika ny olona tena marefa amin'ny fiarahamonina eto amin'ny firenena
noho zany ny masovo américaine dia tena mirehare amin'ny afahany mijoro manoana ny ezaka ataon'ny fidorana malagasy iadina amin'izany loza be eto amin'ny firenena zany. Mariana fa mahatratra roa tapitrisa eo ny isan'ny olona iaran'izay famarinan'olona makany amin'ny fanandevozana izay maneran-tany raha ny tatitra avy amin'ny OIM na ny fikambanana iraisam-pirenena misahana ny fifindramonina. Ny 12 isanjato amin'izay trangy izay dia miaina anaty asan-terivozina. Ny 7 isanjato kosa mizaka herisetra aran'ova. Fa isan'ny tombony ho an'ny Madagasikara ny fananany guichet unique eo amin'ny fampidirana entana na amin'ny alalan'ny sambo na amin'ny alalan'ny fiaramanidina eto an-toerana sy ny resaka varotra iraisam-pirenena. Ivitoerana iarahan'ny sampandraran'ny fanditseranana sy ireo ministera iankinan'ny toe-karena tahaka ny ministeran'ny varotra mitantana. Io antony io no nanaovana ny fivoriam-ben'ireo manampahaizana manokana afrikana momba ny ivitoerana tahaka ity eto amintsika ity mba hifampizarana ny traikefa sy hanatsarana ny fomba fiasa na eto amintsika na aty Afrika mihitsy. Fa saika mivily amin'ny lalan-diso kosa ny ankabeazan'ireo tanora any Antsirabe, ohatra amin'izany ny antotanisa izay nomen'ny polisy any an-toerana mahakasika ny fitsoahan'ny zaza ny tokantrano nahatratra 70 zany tamin'ny taona lasa. Namolavola fomba hoenty mitaiza ny tanora Antsirabe ary ireo tompon'andraikitra isatsokaziny any an-toerana amin'ny asabotsy izao raha teo no anokafa ny sampandraraparitry ny tanora ny tampilalaovana sy ny tampitaizana 524. Mania ny ankamaroan'ireo tanora eto Antsirabe raha ny fahitan'ireo tompon'andraikitra samihafa eto an-toerana ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Tsy takona feno izany fa hita eny an-dalambe, hita any amin'ny toerana maro samihafa. Raha ny teo anivon'ny polisym-pirenena manokana dia nilaza fa tsy latsaky ny 70 ireo zaza nandositra ny ray aman-dreniny tamin'ny taona 2024. Io dia tena zavatra mampalahelo mihitsy ary anisan'ny zavatra infraction dominante ozy tsika izay niseho teto amin'ny faritra Antsirabe tamin'ireo zaza ireo. Manoloan'ireo trangy ireo sy ny amin'ny lafin-javatra hafa ihany koa dia nanapa-kevitra ny amolavola fomba hoenty mitaizan'ny tanora ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny eto Antsirabe tarindry zareo avy eo amin'ny sampandraram-patritry ny tanora sy ny fanatanjahantena. Ny voro mahakasika ny famolavolana ny hetsika voalohany hanavotana ireo tanora n'Antsirabe izy ireo tamin'ny alatsinainy teo. Hetsika izay ho tanterahina amin'ny tranopokon'olona amin'ny sabotsy 7 martsa fanokafany ofisialy ny tampilalaovana sy ny tampitaizana 522. Naompana amin'ny famelabelarana mahakasika ny voka-dratsy ny fidorohana zava-mahadomelina sy ny fisotroana zava-mahamamo io fotoana io. Anao famelabelanao ny fahasalamana hoe ohatry ny ahoana moa ity fidorohana zava-mahadomelina sy ny fisotroana zava-mahamamo dia mitondra maka izy io ara-batana fa ho avoakany amin'ny alalan'ny sary eo hoe ohatry ny ahoana ny ao anatin'ny olona rehefa misotro sy mifoka zava-mahadomelina. Dia hiditra ihany koa ny mampiely baiboly hoe ara-panahy koa sary makaiza ireo ankizy ireo raha izay ny lalana izorany. Dia andray ihany koa ny amin'ny komisaria hoe io zavatra atao io anie no mahatonga ny korotana rehetra eto amin'ny fiarahamonina. Dia ampianatra ihany koa izy ny lalana tokony izorany tsy hanao izay zavatra izay. Dia farany any amin'ny tribunal no amoaka ihany koa hoe ireto avy ny sazy miandry anareo raha mbola mizotra amin'ny lalana io ianareo. Ireo tanora anaty fikambanana tsotra sy ara-panatanjahantena aloha no kendrena amin'ity hetsika voalohany ity. Hetsika maro samihafa kosa ny mbola hifandimby mandritra ny taona ho an'ireo 420 ka hatramin'ny 530 taona izay sokajy taona amaritany ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena ny atao hoe tanora raha ny fanazavany ny lehibe ny sampandraraha ity eto Vakinakaratra. Iny ihany koa ny antsika miampita amin'ny vaovao avy any ivelany any Korea Atsimo. Niaran'ny herisetra ny masoivon'ny États-Unis monina sy miasa any Korea Atsimo lehilahy nasionalista mahery fihetsika ny tompon'antoka tamin'ity herisetra ity. Tsy azo ekena kosa ny tranga tahaka izao raha ny fanambarana izay navoakan'ny gouvernemanta amerikana.
Nisy nanindro nantso io maraina iny mahasovo amerikanina monina sy miasa ny Korea Atsimo. Olon-tsotra koreanina nasionalista mahery fetsika iray no fantatra fa nahavanina izao herisetra izao ary mifofony ainy ity mahasovo amerikanina ity. Kely foana ny saika nahafaty ity mahasovo amerikanina ity raha tsy nahy niala ilay tsindronantsy izy. Izay fahaizany niala izay tsy nahavoho ny lalandra lehibe teo amin'ny tendany. Ankoatra io ratra eo amin'ny tendany io anefa dia naratra ihany koa ny tanan'ity mahasovo amerikanina ity. Hatreto aloha dia velona soamantsara izy ary efa eo ampelantanan'ny mpitsabo. Tsy misy ahinan-tsony ny fahasalamany raha amin'ny fanazavana nentin'ny mpitondra tenin'ny mahasovo amerikanina ho Seoul renivohitra Korea Atsimo. Efa eo ampelantanan'ny mpitandro ny filaminana kosa etsy andaniny ilay navanina ny herisetra atao famitorana amin'izao fotoana izao. Tsy azo ekena ary tsy leferina mihitsy ny toe-javatra tahaka ireny raha fanambarana navoakan'ny gouvernement américain izay midera ny fomba fiasan'ny polisy koreanina ary vonona ny fanometanana feno azy ireo amin'ny fanaovana ny fanadihadiana mikasika ity raharaha ity. Ny tena nahagaga ny rehetra dia ny fihetsika ilay mahasovo amerikanina izay tony dia tony na dia nikoropaka avokoa aza ny ireo rehetra nanodidina azy tamin'ny fotoana ny sehoan'ny herisetra. Eo amin'izay lafin'ny vaovao misongadina eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena izay ihany dia miady mafy amin'ny famerenana indray any tanànan'ny Tikrit eo ambany fahefan'izy ireo ny vondron-tafika irakianina amin'izao fotoana izao heverin'izy ireo fa ho voatohitra ny fanjakana islamika ary ho tohizana amin'ireo tanàna sasany any Irak tahaka ny Mosul izay mbola voagejany fanjakana islamika ihany koa ity hetsika ataony vondron-tafika irakianina ity. Miezaka mamoaka ny tanàna Tikrit ambany fifehezan'ny fanjakana islamika ny vondron-tafika irakianina nanomboka omaly. Aty amin'ny 20 kilometatra miala ny Tikrit izy ireo no miezaka ny manidina sistany mba tsy hidiran'ireo fitaovana sy fitaovam-piadiana samihafa ho an'ireo jihadista. Mahery ny 3 alina ireo vatandehilahy nanolo-tena ary nanatevin-daharana ny tafika irakianina amin'ny tiady atao ao Tikrit ity ary misy amin'izy ireo no milisy shiita avy any Iran. Raha toka avitra soamantsara ny tanànan'ny Tikrit dia hifindran'ny Mosul ao avaratra Iraka indray ny vondron-tafika irakianina. Mosul izay fehezan'ny vondron'ny fanjakana islamika ihany koa. Ny fiombonam-be iraisam-pirenena miady amin'ny jihadista etsy andaniny manampy ireo vondron-tafika irakianina ireo amin'ny fandefasana fiaramanidina manao ny fanafiana nabakabaka tsy hakiato ao Iraka sy any Syria. Raha ny antontanisa farany avy amin'ny tafika amerikanina dia jihadista mahery ny 520 eo no efa matin'ny fiombonam-be iraisam-pirenena miady amin'ny jihadista na ny coalition internationale anti jihadista hatramin'ny volana aogositra tamin'ny taon-dasa. Dia izay ihany koa ny mamarana tapany voalohany misaotra anao tsy hory arso mitondra ny actu afaka fotoana foy Irajao indray no hiaraka amintsika ao anatin'ny tapany faharoa iresaka ny asolita sy ny vaovao ny fanatanjahantena ary ny vaovao ny kolontsaina isika ho avy ihany koa ny trangam-piarahamonina ao ireny tokambarotra. Ary dia manaraka hatrany ny logité ianao tapany faharoa no manomboka eto miaraka amin'ny Irajao ho an'ny androany manao ny ianao. Miaraba Ritsataina, salama tompoko lasy tompoko bafy. Ary dia hiteniteny foana iaraka amintsika moa zany Rajao ho ampidirina avy hatrany izay. Inona ny vaovao azo ambara? Ny mampiteniteny foana Ritsataina amin'ity arivo ity dia reto olona le avy ny avaratra katso le tsy maintsy esorina sy ny ampy ndraiky io zany zao tsy miala ny-jafy no le vato be mitatao dia za aloha amin'ny lafiny anankiray azoko ihany le tebotebony zareo le izy le tsy mety niala nahoana kosa moa izy niala satria zao io izy nanao n'io trano io no arenany ny fananana sy ny fanaka rehetrarehetra zay no ariny zany nandaniny mondrokiry sy ny fananana rehetrarehetra sy ny andro sy ny fahatandrany najorony eo dia rehefa tonga zany ny fotoana hoe lasa ianao miala nefa le fananana re tsy ilozana dia tsy zakany zay zavatra zay satria tsy manana afa-tsireo izy efa miraikitra ao fony amin'ny soratra masina misy an'izay hoe zay misy ny arenao no misy ny fonao dia raikitra ao le olona dia ireo olona ireo zany zao tena lazako anao fa tena aleo no maty miara-maty amin'ny fananana eo zay hiala eo misy apahany gamba tsy izy rehetra engany efa nisy niala zay efa nisy niala tsy fa misy ny tsy hiala mihitsy na dia fantan'izao ara ny aretina ny loza mitatao eo amboniny dia eo
no mila mandray ndraikitra zany ny fanjakana hoe rehefa tsy mety alato ianao de ampiasaina ny fananana eo am-pelantanana fahefana eo am-pelantanana tena bataina mihitsy le olona hiala satria ny aina ny zava-dehibe ny aina tsy azo soloana fa ny fananana azo soloana de tsy maintsy mandray an'izay andraikitra zay a fa misy olona mihitsy tapakarandraha fa alaivinao saratsaina koa ange hoe esorona hony izy zany de amina alahelo ny elany teo am'le toerana tapitra ny fahavaratra tapitra ny orana tsisy ny nandrotsaka akory ny eta sy mifanana ny tatsy nisy very lazako anao fa alahelo be tsy misy otra zany a ary mety hitoritra rakambo izy azay olona nanala azy teny ka sarotra ihany le mahazo atsika malagasy am'izao fotoana zao ny eny ambany tanàna asaina miakatra fa miakatra ny rano ny eny ambony ndray asaina midina fa idina ny vato de tena tsy haiko mihitsy ny tsy hitany olona mihitsy tany ombana na zanatsany iza nefany de mandalo fotoatsarotra tsika rehetrarehetra de eo ny tena ilanan'le ndresantsika tamin'ny akty teo hoe fifanabiazana fifampalalam-pomba fifampitondrana fahaizana miaramonina za so mahita mihitsy hoe ny mpitondra moto sy ny mpitondra bisikileta ireny a na de misy polisy azy eko efa manakany hoe tsy mahazo mandeha nareo ny moto sy ny bisikileta tompoka tsy mety mijanona tsy manaraka ny mibaki polisy iny fa mpitarika sarety indray zay eritreretitsika sy ambanitsika hoe toatra ny tsy mahalala zay tokony ataony tsy nahita fianarana mafiady ireny indray manaraka mibaki polisy fa nazanatsanyko zaza aloha misy mpitarika sarety ihany ko zay tena miteraka mbotaiazy be hoan'ny sasany olona anankiray no mitondra ny entana tsy rany aina tsy zakany tarika eo aloha eo marina fa mitady vola mikarama izy kanefany no izy le mitarazoka ela be mibahana mifamivozana misy olona manjato ny aorianao lasa miandry ny sitrapony zay a de efa tsy mety ihany ko zay de ohatr'izany ihany ko reto le olona le rehefa misy le ambotaiazy be reny de misy an'le olona le tsy fantatro na mihevitra ny tena no manam-pahefana na tompona ndraikitra ambonina mihevitra ny tenany tsy mitovy amin'ny sasany a de mavita misongona andreo olona be dehibe amanjatony a iny midigy iny moa ny tena ahitana azy sy eny am'ireny lalana somary malalaka amin'ny velabelatra zeny de reny a ny amfeverako an'ireny olo reny de tsotra reny olo reny zany de reny zany le olona faran'izay tena ambany saina indrindra na de tsara taribiara ny tompoletin'ireny olo reny a reny zany ny olona tena faran'izay ambany saina indrindra amiko reny olo reny de tedavitry foana ny tarehany sy any amin'ny maso ny jereko hoe izy amony reo olo reo fa tsy samy jery reny olo reny satria toetra ny reny olo reny zany a na hoaiza anao na hoaiza de efa ireny izy reny ka vo mainky mo mahazo fahefana izy a de reny no ataony de asakasakitsika izy mametraka fahefana sy manome fahefana ny olona ohatra any reny fa nazanatsana izy aloha marina fa mavesatra zao neny faritry rovy eo ndre jatahina mavesatra neny mantsaka miadany eny fa ngamba tsy horesin'ny commune vahaolana ny hoe satria mavesatra loatra eny a de aloha arodana ny tilikambo misy tilikambo pedabe kiraka ty eny amin'ny faritra mboliny ie tena betaka tokoa eny betaka mbola vitatsika ny tilikambo eny a eny am'rovy eny ny ambohipotsy eny ambohy mitsimbony eny ambonina mpamarinana eny neny rova eny neny akarana andoalo eny zay nisan'ny tena faran'izay ngezandrindra neny anglikana eny feno tilikambo eny misy mampolo ny tilikambo eny a izy fotoana fitiavatsika an'izay manaraka fa ny am'izao aloha de reto tanàna vitsivitsy reto a no novidiana mba ho lefa hojerevantsika ndraiky taizavindray reto io a de tanàna kely anankiray ambohim-pandrano ny anarany a raha avy eo mieritry atosika 20 kilometra mitsofoka any anaty vovoka any de jereo tsara fa tanàna kely faran'izay sahirana fa manitatra fiangonana ny olona ary vitany briky mbola misy asa zany zao mbola tsy vita fiangonana io fa mbola ampanaovana azy fa de mezaka ny olona mezaka ny olona rehetrarehetra any ambohim-pandrano tompoko misy rehan-drano tsara tarebe azo anaovana elektricité fa misy mampiditra amin'ny sain-dratsin'ny olona hoe io ndray a de any ambohim-pendo any faritry mantasoa any faritry manjakandrina any a misy any fiangonana voavita izy io a zanakam-pielezana ihany koa va de tanynarivo tolotolo ny akabiasany mizaka manampy ny fiangonana manao an'izao tilikambo zao de tena tsara tarebe manerinerina be mihitsy tasana
amin'ny manodidiny misy tanàna ao ambadika angambany. Ty ndray a dia eny Ambopolo alina dia nisan'le tendrombohitra 12 nisan'ny Miangaly na tonga andrinam-pomerina teny hoe Miangaly manina. Anarany fiangonana fanantenana Ambopolo alina fanantenana izay no misy an'izy hoe ry atapona avaratry vato ireo manerinerina izy io matazana an'Ambohimanga. Io ndray a dia any Akadinandrina. Lalana makany feferana iny zany a miala avy amin'ny Botofotsy dia mandalana rano velona mandalana tsapan-drano iny. Efa ela be zao tilikambo zao. Style tilikambo tsy fantatra tamin'ny taona firy na tamin'ny taona firy fa izy zany a dia tsy dia nikitika firy n'le tilikambo tety na dia nivoatra azy amin'ny fiangonana fa dia niteo am-pilatana fotsiny mihitsy ny natsaraina, ny tafony natsaraina dia ny lokony natao marevaka tsara fotsiny miaraka amin'ny loko-piangonana mahafinaritra. Le brique taloha dôlodôlo mihitsy mbola d'origine io. Tsy mbola tsara tare be mihitsy. Ty ndray dia any Ambotrolomahitsy fiangonana ngeza be tompoko. Fiangonana ngeza be any Ambotrolomahitsy any io dia manana tilikambo ohatr'izao ihany koa zara. Iny avaradrano amin'ny faritra talata amin'ny voalohany koa dia ty fiangonana misy tilikambo mijalajala ary fananana mihitsy ny tilikambo any mbola misy maro any koa fotoana ampisehoantsika an'izany raha amerenako an'izay fanazavan'izay fa tena ngeza be. Ty ndray a dia any Ambotseno tompoko a dia eo indray mpamaky no miodina dia any avaratra rahatra kely avaradrano any tanàna tsy hitanao zay lazana azy ambany vohatra ve ty tanàna ty sandry ny vohatra fa jereo reny ny fila jirama dia lalana tany aloha mandeha makany fa rehefa tonga amin'ilay tanàna ianao dia pavy iray manontolo a ary tena misy ny fotodrafitra sarehetra mihitsy eo amin'ilay tanàna tilikamboko tompoko a dia zao misy ilanetra matanjaka be koa zanakapelizana matsiaro ny tanyrazana. Io dia any Ambondromamy Sampanana makany Diego Cerezy sy Majanga. Mahafinaritra be ny aingona metrahany zareo an'ilay tilikambo satria sy ny voninkazo ary angamba izy io akarintsika miakatra tsikelikely reny bougainvillier reny fa tsy fantatra aloha dia mahafinaritra be mahita an'izy io eny. Misy fefy voninkazo koa fefy aty aloha fa ny vavahady aloha sy manantona ny tilikambo zany zao no efa manomboka ampakarany zareo aniny voninkazo mandady iny. Dia izay nao azo atolotra fa dia misaotra anao rehetra aloha. Ie, misaotra anao nitondra izay sary izay ihany koa iresaka avy hatrany tranga isika. Almonita Tsiaradalana Amantaona no tratra sarona tany Sakara ary dia Idri Edouard no manaraka akaiky an'ity raharaha mitondra ny fanadihadiana amintsika. Tapabolana lasa zay raha nahazo vaovao mikasika fitrandrana sy fanondrana nantsokosoko fossile Amonite niainga avy ao miary Lamati distrika Sakara ny polisy tao amin'ny komissariat Sakara dia nandray fepetra avy hatrany ka nanao sakana tamin'ny lalam-pirenena fahafito iny. Nandritra izany indrindra noho ny savana fiara Mazda iray ary nahitana gony miisa 7 nisy ireo fossile ireo. Taorian'ny fanadihadiana tany an-toerana dia nakarina taty Antananarivo ireo entan'ireo niaraka tamin'ny olona miisa 3. Nandray ny raraha ny service central des affaires criminelles teny Anosy fantatra fa fossile Amonite milanja 9 kilao miisa 410 izay nentina lehilahy iray 7 taona tsy misy taratasy ary 7 kilao miisa 2 izay nisy taratasy an'olona roa saingy nilana fanadihadiana lalina mikasika ny fiavian'ireo vatoreo. Marina fa nisy nilanja hatrany amin'ny 10 kilao ny iray tamin'ireo fossile ireo. Tsara ny mandamarina fa misy olona mahazo lalana ara-dalàna sy ara-panjakana hitrandraka ireo arenan-kibon'ny tany ireo saingy misy koa ireo manararoatra manao tantely afa-drakotra ny harem-pirenena ka tsy lefitra mihitsy ho an'ireo izay mandika lalàna mitandro ny filaminana. Taorian'ny fanamariana ny antota taratasy mikasika ny fitrandrana sy fivarotana ireo fossile ireo dia natolotra amin'ny polisy des mines ny raraha. Zany hoe azo trandrana ihany izy angamba fa tsy manana taratasy ara-dalàna le olona. Mila lalana zany ny fitrandrana sy ny fivarotana azy. Malala olona mantsy amin'ny faritra Ambatoboiny koa sy Madiry Valo iny ry zay amin'ny faritra ao anatin'ilay tena kebakeba-tamby eo misy olona mitrandraka an'ireny ihany koa fa tena ara-dalàna tsara mihitsy. Atao tsara fotsiny taratasy rehetra fa zavatra azo atao tsara zany.
Izany hoe betsaka ihany moa zany tak'izay ohatra hoe ny sokatra ihany koa nisy niteraka resaka hoe tsy azo atao ve zany ny ompi sokatra nisy nantany an'izay mihitsy tatia dia satria taorian'ilay hoe ny sokatra tratra tarisitaria dia izay ilay izy hoe manaraka ny lalàna misy azo atao miompy azo atao mivarotra eto fa ny manondrana misy ny lalàna zany dia tokony hoarahana. Zay mikasika ny fa ity raharaha iray ity indray kosa dia mahakasika asa fanendahana sy sintomahery satria tovolahy telo no voasambotry ny polisy tamin'ny reto asa ratsy reto saika niara-ny fitsaram-bahoaka teny Antanimena izy telo lahy reto araka izao Tatitry Jerry Edouard sy Stéphane Rakotomalala zao. Tovolahy iray antsoina hoe Nasolo ery mampionina Jean Patrick 20 taona mipetraka eny Anosizato no tratran'ny polisy teo ampanaovana ny asa ratsy ny tena kadimbahoaka akaiky ny orinasa fanaovana sokola. Teo ampistomana poketra ao anaty fitoanan'ny fiara izy no izao tratra zao. Tamin'ny talata 3 martsa teo no sehony zany. Mandeha moto izy dia mijery hoe aizany misy ny telefônina na poketra azo alaina ao anaty fiara. Rehefa avy nangalatra izy dia tsy velona ilay moto izay nentiny. Niantsoantso ny olona ka ny polisy teo akaiky teo no sambotra azy avy hatrany niaraka tamin'ny fokon'olona niaiky ny eloka vitany izy. Tamin'ny taona 2024 no nampiarina nihetsika force de frappe teo anivon'ny SCAC mba entina hamongorana ny asan'ny jiolahy amin'ny endriny rehetra. Toy izany ary no mafisina ny fomba fiasa amin'ity taona ity, nanaovana ezaka manokana niady amin'ny asan'ny jiolahy sy nialatra fiara. Fa nialiny fa 3 volana martsa teo, roa nandeha tongotra ny azo Magro Antanimena, nifanehitra tamin'ny lehilahy telo izy ireo avy hatrany dia nibedain'ireto telo lahy ireto izy mirahalahy ary nambana ny antsy. Laza tamin'izany ny finday. Tsoky ireo ndratsy saingy nisy olona efa voendak izy ireo taloha tamin'ny 10 volana janvier teo tao amin'ny toeran'io. Nanamana basy ireo jiolahy ka lasa tamin'izany ny vola 5 tapitrisa ariary niaraka tamin'ny volamena sy finday. Io olona io no nilaza manodidina ka raikitra ny fanenjehana ary tratra ireo olona ireo teo Antanimena. Efa nanomboka ny raharan'ny olona lasantsy izy ireo tamin'izay ka tonga avy hatrany nefa ny polisy ny UIR naka azy ireo. Tafatsoaka ny namany ray ary voasambotry ny polisy miasa eny sûreté urbaine tsara lalàna tao eny amin'ny IVO Akorondrano ny maraina ny 4 volana martsa. Jerenao amin'izany anino sato izy mipetraka fa nindre fanambojanary izy manintaka. Raha nino sato izy manko dia mora raisina fantatra azy daholo dia mora raisina. Fa itsika nindre fanambojanary zany tokony tsy anaikinaiky lembenana fotsiny hoe inona ataony lisina ty aminay tahaka ny jiolahy zay manintaka any andotam-penaka aitsy avy any andotam-penaka mipetraka fa mety avary amin'ny tanàna hafa ary. Ary mbola tanora dia tanora izy raha reny hita kely tena mety tanora mihitsy fantatro hoe aizy ty tany ty am'izao reny ve nama tsy 14-15 taona sa hoe ahoana. Ie misy fotoana ihany moa zany mety azahoantsika ny fanampim-baovao sy ny taonany ao anatin'ny fanadihadiana fa aloha iresaka vaovao hafa indraisika anatin'ny Insolite. Ya efa omaly moa izy ity no saika noresahana tamintsika saingy noho ny hateren'ny fotoana dia androantsika no iresaka n'ity zazakely izay lehibe dia lehibe ity vao 20 volana monja ity zaza ity nefa dia efa mitovy be amina zazakely 9 taona raha ny filazan'ny dokotera sahirana ihany izy eo amin'ny fiainana satria sarotsarotra ny fomba fiainana zany hoe ny fakana rivotra tsy afaka mandady ihany koa ity zaza ity ary dia hoarahantsika ny sary fanadihadiana. Vao 10 volana ity zaza ity Aliano anarany kanefa dia efa milanja 20 kilao izy mitovy amina zaza 9 taona. आलिया का वजन 3-4 महीने शुरू होने लगा है. Tamin'izy telo na efa bolana teo no nanomboka ny tombo be, ny tombo 2 na 3 kilao isaky ny mihetsika izy, hoy ilay dadany. Mihinan-kanina be Alia raha ny filazany reniny, biscuit, mofomamy na chocolat, mihinana chapati, mofo indiana, roa isa maraina ihany koa izy. Tsy misy lerany loatra ny fihinanany, na maraina na atoandro na hariva, amin'ny 4 mbola mihinana indray izy amin'ny 5 hariva. Amin'ny alina indray dia mifoha izy ary mihinana indroa. दिन भर में 3 लीटर दूध पी लेती है. पिलाने से 5 लीटर पी लेगी. Ny ronono dia 2 litatra isan'andro no laniny hoy ny reniny. Mahalany 5 litatra izy raha ny sitrapony fa izahay no mametra azy. रात को 8 बजे आती है. दिन भर हमको अकेले घर में खाना ही बनाना काम भी करना. Tsy afaka mitrotro azy intsony aho hoy ny reniny. Ny rainy miasa amin'ny tontolo andro dia izaho rehetra no mikarakara azy eto. इधर उधर पे जुगाड़ करके खिलाता हूँ कर्जा पर चले.
Tsy nanisa loatra ny vola lan'ny alia aho, efa nindram-bola aho hahafahanay misakafo ara-dalàna. Nahavariana rehetra ity lanjany ity nanomboka tamin'ny dokotera ka hatramin'ny ray aman-dreniny izay matahotra mafy ny amin'ny hoaviny. Fa nananjanaka vavy iray nodimandry izahay ka tsy tia hita ny alia ho lasa ihany koa. Efa nananjanaka vavy iray antsoina hoe Simranina tokoa izy ireo nodimandry teo amin'ny faheritaona sy tapany noho ny hatavezana be loatra toy izao ihany. Sahirana dia sahirana ity zazy ity miaina ary tsy afaka mandady ihany koa. Atahorana tokoa izany ny fahasalamany. Nentina nijery hôpitaly taty Andrenivohitra alia isy ny fanadiadiana atao momba ny taova rehetra ao aminy sy mikasika ny mety ho fanafahana n'izao aretiny izao. Misy fanantenana ihany ny dokotera fa ho azo sitrana ny aretiny indrindra fa tozaza matsilo saina ihany hono izy. Mananjanaka lahy iray 5 taona izy mivady izay salama tsara saingy tsy mandeha mianatra noho ny olana arabola eo amin'ny ray aman-dreniny. Izay petsaka ihany fanontaniana mipetraka. Petsaka. Izany hoe fa zaza faharoa teo amin'ny zareo zany iny le nahazo fahalebiazana iny. Tena tokony tandrotandrona kely ihany tsika rehetrarehetra. Marina aloha fa ohatrany hoe andatsa olona ve zany raha amin'izao fahasairana an'izao ny teny hoe fidio ny hanina ho anareo fa tsy misy ohatrany zavatra natoraly reo olona. Natoraly. Ny dokotera rehetra mihitsy dia milaza fa hoe ny legioma no ataovy betsaka dia ny voankazo koa ataovy betsaka. Mahasalama fa raha ohatra ka mihinan-kinana zavatra tsy fantatra loatra efa be dehibe ihany mitondra aretina nahazo aretina tamin'izay dia miresaka aretinantsika fa tonga atao tsy mitampoka fotsiny amin'izao fa itsika rehefa ohatra ka nefa mianikaniky eo ny efa 50 taona dia efa tokony hanao bilan ny olona lehibe na salama ianao na tsy salama ianao manaova bilan fa tsy fantatra ao zay toe-batanao ao anatinao mba hisorohana an'le vao mitranga ohatra misy aretina vao manomboka mipotra dia mba azo sorohana arak'izay fa tsy efa tena efa akoditra alizy zay fa tena inona ny atao dia zareo zao nendry ray aman-dreny any ahy mindratapo amin'ny any ahy to lasa misy hoe tsy mianatra satria sahirana samy manana ny any any ny tsika ny any forma tsara manequin tsara style tsara aliany azy marina kokoa elina ay diso azafaty izy moa zany any amin'ny tany manan-karena no efa somary hita ihany zay hoe atavezana be loatra zay iny any amin'ny hafa kely azy le hoe any amin'ny tany mahantra ray aman-dreny ny fianakaviana mahantra zareo no tratran'izay aretin'izay ho hitantsika ihany ny toen'izay fitsaboana zay hoentin'ny dokotera zay fa hivadika ao anatin'ny fanatanjahantena isika. Atao rin'ny fahavitan'ireo lalao iraisam-pirenena roa ho an'ny fifananana afrikanina teto dia nahazo vaovao lehibe ny mpankafy baolina kitra sy ny baolina kitra malagasy satria dia hanomboka tsy ho ela ny asa izay hamadihana ho kianja sintetika ny kianjan'ny Mahamasina ary dia azo tombontsoa amin'izany ihany koa ny mpilalao baolina lavalava fanadihadiana Andrilalaina Andriamasy Anjarakotondrainy. Tao anatin'ny hafaliana sy tsikitsiky mihitsy no nambarany filohan'ny ligina Lamanga taranja baolina kitra Rakotomanina Enitso ny vaovao lehibe ho andreo mpankafy sy mpilalao baolina kitra eto Madagasikara indrindra fa ny eto Analamanga fa hanomboka tsy ho ela ny asa famadihana ho bozaka artifisialy ny bozaka ny kianja be Mahamasina tetika asa zay azo antoka fa hitondra vokatsoa ho an'ny tontolon'ny baolina kitra malagasy. Hitantsika angamba ny faharatsian'ny kianja Mahamasina sanatra avy mivava tsy hoe noho ny tsy fikarakarana fa noho ny orana zay ny sesisesy ary noho ny hoe tsy fananatsika kianja betsaka angamba dia tsy maintsy eo daholo ny miatrika ny na ny fanazarantena ireo hiatrika ny fifaninanana international zany na iraisam-pirenena dia ny zava-mahafaly lazaiko atsika vahoaka mpite baolina kitra na itsika vahoaka malagasy amin'ny ankapobeny dia efa vita sony an'ny PDS Antananarivo niaraka tamin'ny fédération malagasy baolina kitra fanteliny zay zany ny tena farany hoe anaovana ny kianjan'ny Mahamasina ho kianja sintetika. Ankoatran'ny taranja baolina kitra dia azo tombony amin'ity kianja voaty ihany koa ny taranja rugby satria hanana anjara eny amin'ny kianja be Mahamasina ihany koa ireo mpilalao rugby sy ity taranja ity. Ny tsy nampitovy ny fanarahana teo sy ny fanarahana zao dia ny hoe ity fanarahana vaovao ity dia ahafahan'ny rugby
manao matsafolo zany ao anatin'ny taona zany amin'io kianja syntétique zay orina io izay dia isorana manokana ihany koa ny fédération malagasy ny baolina kitra na vitan'ny fampirarana zay tany amin'ny FIFA ka dia tsisy tsony zany ny olana fa dia ho atombokatsika amin'ny fomba ofisialy ny fanamboarana ny kianja syntétique eto amin'ny kianja be any Mahamasina. Naikalaza dia fantatra zao fa miandry ny fanomezatoky sy fianakeny fanjakana malagasy ty tetika asa lehibe ity. Mandra-piandry izany dia mitohy hatrany ny fiadina zay tompon-dakana Lamanga ka hiditra amin'ny andro fahavalo zany ny zoma sabotsy avy zao eny amin'ny kianjan'ny Carion sy eny amin'ny kianja be Mahamasina. Zavatra mahafinaritra aloha zany fa ny any tena mba iriko raha possible miarenitsika manana raha tora hoe tokony nisaky ny reny voatry ny faritra dia fa tokony syntétique ohatra ny reny daholo satria tena hafa mihitsy ny endrika lalao aseho amin'ny terrain synthétique ohatra ny reny fa ty le resaka mitsitaikatakana terrain mitsitaikatakana ty manova ny endry dalao io zavatra io ary tsisy mahazo tombontsoa amin'io na ny tompon'le terrain na ny adversaire manao amin'le baolina io fa tokony vitatsika izany dia atan'ny rivo ny renivohatra ny faritany tokony isy anankiroa farafahakeliny raha mikiany sakatsakany hoe mba handray kanontsika raha pitso raha afaka pitso satria tsika lany hatramin'izao tsy ho tafita amin'izany kamin'izany mihitsy raha ohatra ka hiady aty ambany aty fa tena aloha mihitsy tsika tena manamboatra terrain dia amin'izay moa ny tompon-tany pampandroso tonga dia manao kanona ho azy dia mba tafakatra demi-finale ohatra ny Guinée reny zay ny irariana ary dia atomboka amin'ny fahatsaran'ny kianja aloha zany zay iresaka ny kolontsaintsika maranana ny JT. Ny eo amin'ny kolontsaina zay tena iresahana ny kolontsaina ama-kolontsaina azy tokoa eto amin'ny nosiny ranomasimbe indiana no resahantsika satria misy amin'izao fotoana niseho antsoina hoe comédie musicale izay avy any amin'ny nosy La Réunion ary mampiseho ny kolontsaina créole no tena votoatin'izy ity kanefa ao anatin'izay indrindra dia mitantara ihany koa ity tantara ity fa dia misy fiaviany avy aty Madagasikara izay kolontsaina créole zay noho izay indrindra no nanasan'izy ireo mpanakanto malagasy Ijojobo sy Rajery ary noho izay ihany koa no andalovany ity seho ity eto amintsika Irindra Tahiry no niresaka tamin'ireo mpanakanto miaraka tamin'ny Voara Rabena. Sambasamba aseho eto amintsika ny Lité Vevoara tantara kira créole izay niforona tao amin'ny nosy La Réunion mba hatoerana kokoa ao anatin'izay ny kolontsaina sy fiaviana izay saika mampifamatotra ireo nosy ravavy amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana. Lité Vevoara nadika ny Jojobo malalaka amin'ny hoe te hafantatra izy Jojobo izay mandray anjara ihany koa ao anatiny ary misolo tena ny Madagasikara. Le tantara zany miainga amin'ny fametram-panontaniana nataony ankizy vavikely izay maramara hoditra nga izy hoe neny ahoana no toy izao ny volonkoditro dia namaly an'io ny mamany io izy lovanao avy tamiko avy tamin'ny dadabenao sy nenibenao avy tamin'ny razanao dia rehefa namaly le fanontaniana zany le renin'le zaza dia nitondra amin'ny fahatongavan'ny olona eo amin'ny nosy rahavavy. Mpanakanto nampilalao tantara avy amin'ireo nosy rahavavy ireo no amelona ny Lité Vevoara ampandatsoratra mandrafitra ny tantara na ihany koa firana no tena ilana azy ireo izay ahitana ny Patrick Victor avy ao Seychelles na ihany koa Lizzy Bagbot avy ao Maurice, David Sicard avy ao amin'ny nosy La Réunion. Ohatra zao isan'ny miteny gasy ao hoe zena enina fotsiny no mamaritra ny volonkoditra. Ohatra ny mampime zany fototarazo iray etsy no nanaovana enao io olona tsara io. Ohatra zany ahitana ny fandraisana anjaran'ny Rajery ihany koa ny Lité Vevoara amin'ny feom-baly izay nahafantarany rehetra azy.
Ambarapeo ahitana ankizy telonjato mahery no anotrana sy anao ny feo lafika ity tantara-kiry ity izay atao Antsahamanitra amin'ny 4 marsa izao. Comédie musicale aloha zavatra to comédie musicale rehetra dia anisan'ny tena zavatra tena sarotra ny théâtre mantsiny mbola tononkira fotsiny ny texte fotsiny tena tadidina amin'ny ampitenenina fa ity sady miteny amin'ny alalan'ny hira ianao no miteny amin'ny alalan'ny fihetsika ianao mandiha ihany koa ary na dia tsy mifankahazo aza le tsy hainao aza le teny ampiasainao anatin'le comédie musicale dia tokony mazava aminao rehefa tena mifantoka ao anatin'le izy ianao ary za rehefa mijery comédie musicale dia tsy mba miala voly fa tena ohatrany lasa misy hery miala mihitsy tiana miko ty fa mahafinaritra tsara tokony ararotina ny manatrika zavatra ohatran'ireny ino moa ty zavatra saiko lazaiko farany teo ny ponina manodidina reto cousin sy cousine atsika eto eto amin'ny Océania reto zany dia tena cousin sy cousine araka zany tena mitovy mihitsiny be dia be ny zavatra hitovizana amin'ny fomba mampanao ary ao anatin'ireny comédie musicale reny ianao voagaga vazivazy fanaonay rehefa mivahiny any tanin'olona dia mandeha moa ny ankizy kely zany dia tsy mahalala izy fa manontany amin'ny araky ny mahazaza azy efa manina ny hiditra ao no maintimainty ohatran'izao fa manina ny anazy ny fotsifotsy dia satria zahako teraka tamin'ny andro alina fa ianao teraka tamin'ny andro mazava dia mino izy mino izy ka tsy hitanao zazava za tsy lalala chaîne télé zao poteo zany aloha dia ie omaranantsika azy ny toetry ny andro indrambava fotsiny ihany ho an'ny rahampitso aloha zany saika manirana ny nosy ny maraina dia rakotra rahona saingy fandimby masoandro ary ny hariva kosa no avy ny orana ankoatr'izay ny any amin'ny faritra atsimo indrindra ny taolaniary sy toliariny no tsy hisy ny orana ary ny any amin'ny faritra avaratra Atsinanana tafiditra anatin'izany nareo any Antalaha dia hita orana ihany manomboka maraina orana malefaka ny hariva zany moa avy any avaratra hatreo andrefana hatreto Antananarivo saika mahita orana avokoa ny hariva dia irariana ny azo andro mahafinaritra hatrany isika rehetra na izany na tsy izany irajao no misy teny farany tsisy teny farany fa dia mirary torimaso mamon'izay latory ie dia misaotra antsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany ho any androany raha mpitso indray ny fotoanantsika manaraka amin'ny fitora sasany tony mazatra veloma tompoko mandram-piona tompoko Isim, la réussite à la portée de tous. Institut supérieur de l'informatique et du management d'entreprise vous présente le JT. Tech Supreme Center, BE Box 501, 4e étage. Vous présente le centre de formation professionnelle immédiat et l'université immédiat en Batum Sangan vous ont présenté le JT.